motorisant mividy volamena manolotra anao ny logité. Merci toi am'lay nettoie vaovaorana. Nettoie Nity Vera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny le JT. Charbon manolotra ho anao ny le JT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Ianao koa arovo ny fanananao manaova fiantohana hahitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Tsara sy anakalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Falifaly sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabantsika ndray tompo lasy tovovavy amin'ity sabotsy faharoa amby roapolo ny volana jona taona sy mifolo sy roa tia sabotsy anatantara eto Madagasikara raha tsy rahafatsy ny baolina kitra isika isan'ny songadiny zany atao vaovao hoaratsika vetrany loha tembo vaovao ny androany raha alina amin'ny raiky amby folo ora aty amintsika no hiatrika voalohany kanina andeha faharoa amby telopolo ny bare ny Madagasikara. Andro faharoa sange efa faposady ireo mpivarotra sy mpitsidika tonga tena foire fou de l'indépendance. Nametraka fomba fiasa vaovao ny ministère fitaterana andrindrana famovoizana amin'izao ankatoky ny fetiny fahatsiarovana fahaleovantena Madagasikara izao. Any ivelany dia tsapa zao fa manomboka ankalazaina ihany koa ny fety hafa ary isan'ny songadina ao anatin'ity vaovao ity ihany koa ny mahakasika ny fiomanan'ireo tanora ny mahajanga ao anatin'ny fetiny fito amby enina amby roapolo jona na zanatsara manodidina ny efatra hetsy isan-taona eo ny tanora miditra miseritry ny asa eto amintsika saingy tsy maharaka ny tolotra ny tinaty. Isanao voisongadina arantsika izany andetsika anaraka avetrana ary ny ao anatin'ny alahona. Anio amin'ny raiky amby folo ora eto Madagasikara no hiatrika ny voalohany amin'ity andiany faharoa amby telopolo ho an'ny fidina izay tompon-dakany Afrika taranja baolina kitra ny ekipiny malagasy na ny bare Madagasikara izany. Nezaka anaka ny hevitry ny olona teny rehetra teny manodidina ny lalao androany sy ny hodingana vita amin'ny barea izay androany. Ndao raha tsika vetrany ny hevitra izy raha. Tamin'ireo olona ampolo nanaovana fanadihadiana dia roa ihany nanambara fa tsy ho afaka anaraka ny lalao ny barea amin'ny Sylie nationale guinéenne ny alina. Antony arakasa no mahatonga izany. Fa na izany aza dia miara mitempo amin'ny ekipina malagasy izy ireo. Tena ohatrany tena perinasy sika dia tsy afaka mijery androany andeha voyage zay manko. Zana zany raha aminao zany zao firifily Madagasikara sy Guinée mandresy. Raha mety mahita ray 0 tsika mandresy. Za mantsy za vao tonga za io vao avy Tamatavy dia ody ariva ihany dia vavatena. Manana tôbila zany za amin'ny alina rehefa miverina dia tsy possible. Fa na zanaty zany Madagasikara sy Guinée raha alina ahoana ny fiverinao izy tokony andresy. Ohatra raha manokana aloha ohatra misalasala za Madagasikara nefa zany tena hitako malaza be vavatena any e.
dia resy Madagasikara io. Ny ankoatra dia samy nanambara fa anaraka hatramin'ny farany telo amin'ny Barea Madagasikara voalohany amin'ny CAN 2019 ity. Samy nanana pronostika an'izy ireo. Barea mahakabariaka eo amin'ny 0 eo a. Ele malagasy mikroro zala hoe roa sy ray eo dia mba mandeha sika. Amiko aloha maivana amin'ny Barea io e, fa zany hoe nisy tsy dia tena mavesatra fa eo amin'ny 0. Mety ataontsika hoe roa sy ray Barea roa. Madagasikara ray sy 0. Ina ny anton'izay? Mba hita hoe mba misy fiovana zany ny ekipa malagasy. Izany hoe tonga indray zany Madagasikara amin'ity? Mandresy izy amin'izao androany zao. Samy manana ny fandrino amin'ny dingana farany no tratra amin'ny Barea Madagasikara amin'ity CAN ity raha teo ireo rehetra sendra nay androany. Fanirina ny tonga lavitra amin'ny ankapobeny. Raha eo amin'ny polina misy anazy aloha mety tafavoaka izy fa rehefa eo amin'ilay polina manaraka no mbola eritreretana hoe izy indray miaraka aminy eo. Kara tonga na demi avy tsy mba hitany. Fanirina aloha tody final izy a fa tsaiko ka mety mahatratra karany. Tsika aloha raha ny tena fanirina dia tonga hatramin'ny farany amin'ny final. Mety ho mamaraparana zany izy. Mety anampamarana anany izy eto anoany zany izy. Anio amin'ny 1.20 alina ora ty amintsika no ifandona amin'ny Sili National Guinéenne ao amin'ny kianja Alexandrie any Egypte ny Barea Madagasikara. Salama tsara avokoa reo mpilalao afa-tsy Jeremy Morel izay voadona tamin'ny fanazarantena farany. Rena perditsika fa izany kosa nefa tsy midika hoe tsy tsanga menatra anao ny mety rehetra zay ny herinay rehetra rehetra ho atotonay amin'io misy manateza zay fa nareo malagasy koa hiaraka aminay rehetra ary dia mety tsara indrindra zay ary tsy hanala baraka amin'ny firenena malagasy zay ny afaka tenena. Mety efa fantapatatra ny tena hoe ny ekipa ty. Izy zany aloha mampantatra an'izay normal nge 13 ny joueur manao milalao fitsapana anankitelo tsika tsy maintsy fantarina daholo ny mpilalao tsirairay ohatr'izay daholo ny amin'ny ekipa pirenena rehetrarehetra fa ny entraîneur ihany mahafantatra ny 12 milalao voaloha nefa ihany koa tsy azo mavanona koa reo ankizy remplaçant satria matcha telo no ataontsika matory zareo tonga eto daholo dia vonona ny amme tsara indrindra ho azy ireo ary ny fanazay azy mahafantatra hoe inona ny zavatra tokony ataony inona ny zavatra tokony tsy ataony fa apetrakantsika amin'ny mifampitosana ohatry ny fatokisantsika hatramin'izay dia mino koa za fa nareo rehetrarehetra any Madagasikara dia mametraka amin'ny fatokisana aminay fa zay dia tsy hanary anareo ary tsy hivadik aminareo. Na any Egypte izay tana terata malagasy manodidina androetsy amin'izao fotoana anarakaiky ity lalao ity na any amin'ny toerana voatokana iarahan'ireo mpankafy baolina kitra na any tokantrano tsirairay avy dia hiara hitempony fo ary hiara hanohana sy hiara hirona ny oalina. Alefa Barea. Fa nisokatra tampombo ofisialy omaly alina tany amin'ny kianja iraisam-pirenen'ny Caire ny andiany faharoa amby telopolo amin'ny fiadina izay tombon-dakany Afrika. Lanonana tsy manam-paharoa sady nahavalalana ny maro no naseho zareo Egyptianina tamin'izany. Mamerina amintsika izany ity fanadihadiana ity. La présentation avec Abdel Fattah. Omaly tamin'ny 9 ora alina ora any Egypte tamin'ny 10 ora alina ora eto Madagasikara no mikanelona mpanokafany andiany faharoa amby telopolo any fiadina izay tombon-dakany Afrika taranja baolina kitra. Lanonana tsy manam-paharoa naseho zareo Egyptianina atao amin'ny kianja iraisam-pirenen'ny Caire. Ny antomboka tamin'ny teny fampidirana ataon'ny filohan'ny CAF Ahmad izany tamin'ny fampafantan'ireo vahiny manan-kaja natrika ny lanonana toy ny filohan'ny Egypte sady filohan'ny vonina afrikanina Abdel Fattah, ny filohan'ny FIFA Gianni Infantino. Nandrefy teny ataon'izay ny filoha Egyptianina ka nirarisoan'ireo rehetra tonga any Egypte tamin'ny teny hoe Egypte mandray ny Afrika. شعب مصر العظيم أشقائنا شعوب الدول الإفريقية. Ny antomboka nseho taorin'izay ny zaratelo miavaka tsara izany. Voalohany ny tablao maneho ny Egypte tamin'ny fahagolantany, ny piramida izay lalovan'ny renirano Nil ka ahitana ireo sambolay kely eo amboniny. Ary dia nisy andeha ny Egyptianina no fietsika sy fijoro mirindra ary maneho endriky ny lohan'ny faraona.
ny tableau faharoa dia maneho ireo andiana tanora mandihy ny tanora ditokana sy nentim-paharazana egyptianina. Ny tableau fahatelo kosa dia Egypte amin'izao fotoana sy ny CAN 2019 dia indreny niditra ireo tanora valam-befapolo mianadahy miakanjo ny fanamiana ofisialin'ireo ekiprenena 420 miatrika ity CAN 2019 ity. Eo fony kosa mifanimy miseho amin'ilay piramide ny anarana sy sary afantaran'ireo ekipa-pirenena toy ny Barea Madagasikara. Tsy eo raha firenena telo ny samba mivondra anjara amin'ny CAN dia Madagasikara, Mauritanie ary Burundi. Ary farany ny sarin'ilay amboary lehibe iadina amin'ny CAN. Au Gabon de cette Coupe d'Afrique des Nations. Nofaranana tamin'ny fampisehoana ny arahana tamin'ny Beni Aoré, mpihira sady mpandihy ivoirianina izany. Niaraka tamin'ilay mpitsoka saxophone nigérianina Femi Kuti ary ilay mpanakanto kalaza egyptianina mpanjaka pop any an-toerana Hakim. Rehefa vita ny lanona dia niroso tamin'ny lalao voalohany ho an'ity CAN ity izay mifanandrina ny faharoanan'ny Egypte tamin'ny mpiady Zimbabweanina. Ny voakom-pandresy nisy arahiny ohatra tamin'izany zareo egyptianina. Tsy evony ihany koa fa ao amin'ity kianja resy-pirenen'ny Caire ity naonaovana lalao famaranana salohana mpamaranana ny CAN 2019 nisy 10 Jolay ho avy izao. Eo fara moa zany io taka-revue de res ny zareo Ougandais tamin'isa roa no ohatra ny ekipany République démocratique ny Congo ao anatin'ny vondrona A anjara mivondrona be indray niakatra kianja manomboka amin'ny valo ora alina rehefa avy eo izany fa iverina tantanindrazana antsika andro faharoa anatanterahana ny foire fou de l'indépendance etsy amin'ny village voara Andotapenaka ny androany afa-posady ireo mpivarotra sy mpitsidika tonga tena toerana nahita ireo entana izay notadiavina izy ireo satria nanao fihenam-bidy avokoa ny ankabeazany ireo mpivarotra. Perdina Zafindramanana sy Ianjara Kotondray no mitatitra antsika ny vaovao mahakasika izany. Etsika fanao isa-taona ety amin'ny village voara Andotapenaka ny foire fouille de l'indépendance rehefa akatoko ny fetim-pirenena toy izao. Tombefolatra ny toerana ary hita tokoa fa liana amin'izany ny rehetra. Ahitana ireo entana rehetra ilain'ny sarambabem-bahoaka hiatrehana ny fetim-pirenena mantsy ety an-toerana. Dia foire misy andeha ty zany andeha hitsena. Tennis zao ny azo koa dia blouson dia nahazo cadeau an'ity ensemble fanaovana gym ity zao. Tena mahafapo tanteraka mihitsy. Eto hafa ty amin'ny village Andotapenaka mamonjy foire dia vidinay zao dia manao tsena arendrina ny ankizy, jery kiraro ny ankizy, afapo tsara mihitsy dia produit-na volo, masque, bain. Jery antony boiara kely tony satria mety amin'ny fianakaviana zany le izy. Afa-po sahady ezakiran'izay ireo mpivarotra tsy ambaka ny omaly ny entana lafin'izy ireo androany. Nisy raha teo ny fihenam-bidy sy ny tolotra samihafa amin'ireo entana ety amin'ny village voara Andotapenaka mba hisintomana ireo mpividy. Tomboka amin'ity ny exoma tsara tarehy be ato ity fidianina koa vidiny 50 000 ariary fotsiny andritra ny foire ity dia omeny cadeau nareo tenue de sport complet miaraka aminy. Tsara tarehy be mihitsy ity le tenue de sport complet ampiseho anay anareo ety ity. Dia manaraka izany tindray presto vidy presto nareo original. Tsara marianay amin'ny vidiny 50 000 ariary dia mahazo cadeau vantsinareo miaraka aminy. Azo azaina fombiazana tsara satria na ny mpanjifa raha tena mahita hoe mora zany eto aminay oharina amin'ny rehetrarehetra nefa ny qualité zany tena ao rapport qualité prix leader numéro 1. Aty amin'ny foire fouille de l'indépendance dia izahay ato amin'ny boutique Azara moa zany dia mivarotra ny produit de beauté cosmétique akanjo misy ny promotion zany ataonay amin'izao apatsira 10 000 ariary dia efa afaka mandray dia manentana ny olona rehetra izay mbola any ivelany sy mbola tokony hiditra zany anatona hitsidika ny foire fouille dia tsy lazaina aloha hoe pourcentage ny client anay zany aloha hatreto zany sy tenena zany mahita eo amin'ny 70% 75% client zany aloha. Mbola manana roa andro ianao hitsidiana ny foire fouille de l'indépendance etsy amin'ny village voara Andotapenaka amin'ny alatsinainy 4 Jona ho avy izao mantsy vao mifarana izany ary mirary dia mirary tokoa ny vidim-pidirana satria 2 ariary monja. Tonga matra kely vitsivitsy dia verina antsika anaraka ny toy ny vaovao.
fa rehefa vanim-potoana manakaiky ny fety toy izao no mirongatra ny fitohanany fifamovoizana na dia efa misy aza niezaka ataon'ireo mpitandro ny filaminana mandrindra famovoizana dia nametraka fomba fiasa vaovao ihany koa ny ministerany fitaterana araka izao vaovao izao. Natsangana ny ivon'ny ministerany fitaterana ny voamera manokana anangona sy anome vaovao mahakasika ny fizotry ny famovoizana eto andrenivohitra sy manodidina meloa sy mandritra ary ny fetiny amin'ny 20 jona. Mampiasa fitaovana maro ity voamera ity ary miezaka manaraka ny teknôlôjia. Rehefa vangolay voamera mpanangona avao ny vaovao rehetra mahakasika ny fizotry ny famovoizana eto andrenivohitra sy manodidina dia manetsika ireo mpitandro filaminana ao anatin'ny voamera fifandraisana andraikitra aingana avy hatrany izy ireo. Manangona collecter information, manangona information ato dia manaparitaka. Zay aloha ray zay. Ankoatran'ny information azo avy amin'ny atao hoe entité rehetrarehetra mpitandro filaminana dia manana élément opérationnel koa zay ato. Reo izy hitantsika reo. Reo élément reo zany dia efa misy moto ambany ao. Reo élément reo équipé na moyen de communication reto takty walkie hitantsika eto reto. Reo ndray zany no ankoatran'le drone satria tsy ho ampy drone. Reo mizara groupe anankiroa, zone anankiroa, zone nord, zone sud. Reo zany no anampy le élément fixe efa hitantsika andavanandro isaky ny satanandalana apetraky ny mpitandro filaminana reny. Reny zany no hijery amina axe anankiray na lalana anankiray hoe inona no mampisy an'ity fitohanana ty, inona ny antony, inona ny vahaolana, inona ny anampiana ny élément reo le polisy efa mipetraky reo na mpitandro filaminana dia manao tapitra aty amin'le CO afahany CO mampandreny rehetrarehetra amin'ny alalan'ny radio, amin'ny alalan'ny Facebook hoe zao lalana salam zao tapaka dia zay hoany maka lalana hafa mba afahany olona mandray fepetra. Manomboka rahampitsoka hatramin'ny 17 jona avy izao no iasan'ity voamera manokana anampy amin'ny fanondrana famovoizana ity. Saingy nampanantena ny teny ministera fitaterana fa metraka ity fomba fiasa ity aharitra kokoa. Efa anatin'ny fanomanana tanteraka amin'ny fiatrena ny fety ny fahaleovan'ny tena pirenena amin'izao ny any Mahajanga. Evita taratra izany eny rehetra eny ary efa samy manomana ihany koa ny isam-pianakaviana. Fanadina rahantsika mpanao gazety ny Jomina any Mahajanga. Efa hita taratra eny rehetra eny amin'izao fotoana izao ny fanomanana ny fety ny 4 jona ho an'ny eto Mahajanga manokana ary hita taratra ihany koa izany eny amin'ny toerana rehetra izay ale indrindra fa ny eny an-tsena. Efa miparitaka eto amin'ny tsena ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ireo karazana fitaovana entina miatrika izany fety ny 4 jona izany fa indrindra ho an'ny ankizy. Ny arendrina no tena mandeha amin'izao fotoana izao samy misy manjefa avokoa na ireo arendrina vita sinoa fa indrindra ny arendrina vita gasy. Manomboka amin'ny 10 ariary ny arendrina iray mahatratra any amin'ny 2 alina ariary kosa ny arendrina lehibe. Ny tsena aloha amin'izao akatoko 26 zao ohatra mbola tsy dia mandeha fa tsaka amin'ny faraparany eo eo karakory hoe mandeha. Arendrina ihany zao vidin'olona eo arendrina le vita sinoa le vita gasy amin'ny tsy fahin'ny olona daholo. Manomboka amin'ny 25 15 000 arakaraka le paoziny zany. Misy an'le misy atramina 2 alina ary misy atramina 2 alina ary miankina an'le fahefan'ny vidin'olona. Samy manomana ny azy isa-tokantrano kosa ny fianakaviana rehetra tahaka ireto olona sendranay teny andalana ireto. Io ndray aloha mikasika fanomanana amin'ny fianakaviana dia efa tsy maintsy misy fanomanana koa ny amin'ny fianakaviana satria io mafety pirenenantsika malagasy tsy atao mbanjavatra io satria io ihany zany tena fety raisantsika amin'ny firenena rehetra mankalaza ny tsingeritaonany fahaleovan-tenany ka efa misy fanomanana koa zany ny ao an-tokantrano amin'izao fanjalovan'ny 26 juin ho avy zao. Ay misy fanomanana satria tena jiaby mianakavy mba mivorivory kely eo zany mba manao fanomanana ny fety ity tratra ny fety 26 juin zay kia dia zay tamin'ity ndray mitoraka ty satria amin'ny mba falifaly tegna ho tratra ny taona vaovao iny dia mba manao zavatra vaovao koa mba voaveziny zay tsara zany fa dia mifaly daholo tsika mianakavy ray tany ny kibraika ny ray tapotsy mety miaraka mifalika amin'ny fety pirenena zao.
Misy zavatra nomanina manokana mihitsy, vidy vorona, manao paty, manao inona, fa nomanindreo zanako reo daholo. Isa-taona zay manao foana, bonne année 26 manao foana reo. Ka le insaina aloha tsy maintsy napakarana napetraka, anangatsaina zahay. Dia izao miomana amin'ny 26 juin, nety manana aloha kely ihany ny eo an-tanana. Fa izy misy eo azo atao dia miravo fa azo fahaleovan-tena. Izay ihany isa-taona. Hiavaka amin'ity taona 2024 ity ny fankalazana ny fa 7-15 taona ny fahaleovan-tena-pirenena malagasy fa indrindra ho an'ny Mahajanga. Efa ao anatin'ny fanomanana ny matso ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny amin'izao fotoana izao, izay hotadiraina eto amin'ny manoloana ny lampantanana ny Mahajanga. Avy Mahajanga zay dia janonao mahitsy ny atsara ny vokatra tao amin'ny commune Antanety be Mahazaza. Tao anatin'ireo taona nifanesy, nisy hatrany mantsy nitosika nomena ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fotodrafitrasa. Mamita mikasika izay Perdina Zafindramanana sy Anjara Kotonorainy. Ny fiompiana kombana tody lavatra izay no nahafantarana ny commune Antanety be Mahazaza amin'izao fotoana izao anefa mihitatra izany satria lasa mamokatra tongolo sy ronono ihany koa ny mponina. Tamin'ny titonty izao rahoan'ny tongolo manokana mahatratra 300 taona isaky ny fitoampamokarana no azo. Ho an'ny ronono 10 litatra isan'andro ny vokatra azo. Eo amin'ny atody kosa indray dia misa 2 hetsy isan'andro no azo. Nisy ny fanatsarana no entina teo amin'ny fomba famokarana sy ny fotodrafitrasa anatsarana ny vokatra araka ny fanazavana. Tamin'izany fotoana izany nazo an'ireny pipure vereny zay mba anapina ny tantsaha sy anatsarana ny vokabariny ary mbola tohizanay hatramin'izao zany isan'ny raha eo amin'ny distriktny mbola atrimy dia isan'ny atao hoe ao anatin'ny voalohany amin'ny fikarakarana ny mponina vahoaka zay amin'ny fanapinan'zareo amin'ny resaka fambolena sy fiompiana izany. Ankoatra ny lalan'ny atody izay fotodrafitrasa lehibe ao Antanety be Mahazaza dia efa eo andalam-pandrafetana ny drafim-pananjariana ny tany ihany koa ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Vina pampandrosoany ny commune izay tafiditra anatin'ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina. Fa tsirihana sady zany efa arafitra sady ny fiovoaran'io commune Antanety be Mahazaza io ao anatiny 15 taona dia efa mipetrapetraka taona zany ny filan'ny mponina afaka 5 taona 10 taona 15 taona zany dia efa eo ampandrafetana azy zay amin'izay fotoana izao fa efa andalo validation na fakatoavana any amin'ny ambaratonga ny samihafa dia ny eo amin'ny ministera sy any amin'ny gouvernemanta. Tsy petrapotsiny ny tompon'andraikitra raha ny fanazavana fa noho ny asa efa natomboka. Fa ny anidina ny hafanana teto Madagasikara andro maromaro izay indrindra fa neto andrenivohitra mitombo ihany koa ireo zaza tratry ny tsy fahasalamana fa naviana teraky ny atsika be loatra niezaka anatina mpitsabo izay niezaka nadiady makasika izay sy ny mety ho fiarovana sy ny fitsaboana azy ireny. Rehefa fotoana andririna indrindra fa mangatsika be toy izao dia ny arety ny taovam-pisefona no mamely. Ireo ankizy madinika izay mbola marefo kokoa ny taova ao anatiny no tratra izany matetika. Miteraka fanaviana mihitsy izany indraindray toy ny misy eto andrenivohitra sy manodidina amin'izao fotoana. Izao moa izao ny andro mangatsika ny aretin'ny taovam-pisefona tena betsaka amin'izao manomboka amin'ny sery, ny kohaka, ny aretitenda, ny tokony izany manao akanjo mafana ny olona satria izay tena mapetsika amin'ny kohaka. Ny trano tokony azony andro tsara, ny trano ipetrahana sy azony rivotra satria ny trano mihiboka maimbolona be reny koa mampikohaka dia tsy tokony mandomando tokoa ny fanamban'ny trano karona gorodona ny amin'ny ciment satria reny koa mampikohaka dia tokony diovina koa ny trano satria le vovoka be ny zany no mampikohaka. Ny zaza mbola kely tokony tsapaina foana satria indraindray izy mando malapareny andro dia lasa mikohaka izy rehefa maraina ny andro. Ny sakafo tokony mipetsaka ny voankazo indrindra sy ny legioma satria ireny no misy an'ilay singa mampitombo mampatanjaka ny hery fiarovany olona. Ny fanatona dokotera na toeram-pitsaboana ihany no vahaolana aingana raha vantany vomiseo ny fambara toy ny kohaka, sery sy ranondely mitsolava ary ny hafanana.
fa tsy mijanona fomba fotsiny ihany fa misy ifandraisan'ny fahasalamany ankizy ny fanaovana didipotra anjato araka izany ny zaza natao didipotra fobe androany tetsy boriboritany voalohany ary nisy ihany koa ireo tobim-pahasalamana efa misokatra andreo ankizy no didipotra fobe rahantsika rehefa faradiny makasika izay feoana ankizy mitomany izay nore atao amin'ny efitra lehibe ny firaisana voalohany anjatony eo ny zazalakely misitraka didipotra fahobe isan'izany Daniel 3 taona latsaka kely ampifondray ny ampiandrasana laharana olona 17 no eo alohan'izy ireo tsy mijanona ho fomba fotsiny nefa ny fora zaza fa mifandray indrindra amin'ny fahasalaman'ny zaza ihany koa ny didipotra moa zany dia fanisovana n'ilay olona kely manarina alohan'ny filaina iny izy moa sy ny anestesia dia tsy maintsy fezina koa hoe tsy atao mandeharaha dia avy hatrany dia mandeha ny zazakely mba atao izay maingana azy zany hatramin'ny volana aogositra mananika ny 700 ny ankizy kendrena isitraka ny didipotra fahobe manerana ny boriboritany enina ka isantarana izany teto amin'ny boriboritany voalohany ahitana fokotany 470 ary sokajiana ho isan'ny bebona indrindra voalohany moa zany dia mila manao visite médicale ny zazakely satria mety foana hoe saman'le famohana le zaza no miantony tsy fahatomobana na malformation indraindray ihany koa raha ohatra ka tsy tratra amin'ny visite le zazakely dia tonga izy dia kanedraka fa zazalatsaka ny dimitaona rehetrarehetra fa rehetra iova boriboritany isan-kerinandro ireto ekipa manao asa soa ireto ka enina montana indray ny toerana ale manaraka aorian'izao fafantatra kosa fa manodidina ny efatretsy isan-taona eo ny tanora miditra misy heritry ny asa eto amintsika tongona Madagasikara na betsaka ny tanora saingy tsy maraka an'izany ny asa misy eto Madagasikara ny fahatsapana izany indray na tonga ny fananganany tetikasa sy fandarana asa antsony hoe manangana miompana indrindra amin'ny fampirisihana ny tanora mpandrara tanjona ny isy fampifandrosona maritra ho ny fahazavana avy amin'ny IOF latsaky ny 5 taona ny 420 isanjaton'ny mponina eto amintsika araka ny taremarika navoakany UNFPA izany hoe tanora avokoa ny roa patelon'ny malagasy ny olana nefa tsy maraka napetsaky ny tanora ny asa misy ary ny fahatsapana izany no natonga ny International Youth Society amolavolana ny fandarana asa manangana izay mifantoka kokoa amin'ny fampiroboroboana ny tanora mpandrara izay ho tanterana mandritra iny volana Jolay iny manana potentiel Madagascar izay tanora dia ireo tanora ireo manana talenta nefa tsy ampitosika izy be ny tanora isan-taona mivoaka amin'ny université nefa tsy anasa dia anisany victime an'izay tsy fananana asa izay ny tanora eto Madagascar tanjon'ny fikambanana ny lafin'ny fampandrosoana maharitra tafiditra ao anatin'izay ny fampianarana ny miralenta ary ny tontolo iainana antony nahatonga azy ireo anomana ihany koa ny marathon fako ka isafidianana tanàna anaovana fanadiovana fahobe isam-bolana sady manao éducation environnementale alohany anaovana le fanadio mba ahafahany le activité zany tsy miserana fotsiny amin'le toerana fa rehefa miala eo zany zay amin'le activité ny olona io mipetraka eo amin'ny quartier zany mba afaka manohy an'le hetsika mba mijanona madio zany ny tanàna Mariana fa vao tamin'ity taon'ity no mijoro teto Madagasikara ny fikambanana International Youth Society izay hivondrona ny ireto tanora ireto. Fa misety ny zavakanto isan'ireo mpahay-kanto manamelanja ny kolontsaina ao anatin'ny hay-kanto ny Izozara mampiavaka ny hosodokony ny fampiasana tsisy gony ary tanimena izany Izozara asongadina ankoatr'izay ny fangaroan'ny kolontsaina indiana sy ny kolontsaina malagasy. Artiste peintre plasticien izay no anasokajina ny Izozara karany izy saingy teraka tany amin'ny faritra avaratry ny nosiny arena ny fahasamihafana ho any ity mpahay-kanto ity hitantaratra raha teo izany amin'ireo sanganasany izany isongadina hatrany ny fifangaroan'ny kolontsaina indiana sy ny kolontsaina malagasy ohatra amin'izany izao ity hosodoko ity manao tovovavy manao dia indiana manoloana lehilahy iray mitendry valihy. Anaran'ity zany la danse indienne sous le son du vali, musique traditionnelle malagasy zany ny vali. Dia
danse indienne traditionnelle ho an'ny indien koa le izy mitsara koa mijery an'io satria original zany le idée zany. Loko tsy maintsy hita amin'ny hosodokony zozara ny mavo sy ny mena izay isan'ny loko tiany ary mampitombo ny aingam-panahiny rehefa mamorona. Zary lasa sonia ahafantarana sy mampiavaka ity pahikanto karana ity kosa ny fampiasan'ny tsihy, gony ary tanimena amin'izay sary rehetra ataony. Mampa artiste plasticien anazy zany tsy maintsy misy collage zany dia rehetra zany tonga dia dentelle mipetsaka mihitsy ity manamia aspect-ny robe-ny zany lambany dia misy gony dia tsihy le gony matsiny valeureux aty amin'ny Madagasikara gony dia le tsihy zany no ampiasaiko satria avy any province za misy fotoana zany misakafo zay dia ambony tsihy dia matory ianao dia ambony tsihy dia iska maty dia tsy maintsy finosana tsihy dia le tanimena zany tsy maintsy Taninarivo ihany misy an'ireny. Tsy ilay pahikanto no mandoko fa ny fanahy ao anatiny hoy zozara sehatra iray ifampizarana izany amin'ny mpankafy hosodoko ary ity fampiratiana ity izay aharitra hatramin'ny 9 Jolay ho avy izao. Fa iverenantsika kely nietsika foire fou de l'indépendance rehetra isany mandray anjara anatin'izany ny tranombarotra Galax tolotra miavaka ary fihenam-bidy lehibe no atolotra izy ireo mandritra ity foire fou de l'indépendance ity arahantsika ohatrany fanadina. Tolotra telo samihafa ary samy natao amin'ny vidiny mirary dia mirary no hita eto amin'ny Galax izay tsy zoviana amintsika mpanjifa intsony raha resaka finday. Izahay eto amin'ny Galax amin'izao foire fou de l'indépendance izao araka ny hitantsika dia efa mitohana ny olona mitsidika ny magasin Galax eto amin'ny numéro 196 satria manome fanomezana goavana be ho antsika rehetrarehetra izay mitsidika ny foire fou izahay ka manentana antsika eto amin'ny Galax no ahitantsika an'izany izany hoe telefaonina ray amin'ny vidiny 9 ariary monja dia mahazo telefaonina ray fanomezana ianao ato amin'ny Galax. Eo ihany koa ny barphone izay telefaonina amidy amin'ny sarany 20 000 ariary monja na 100 000 francs eto amin'ny Galax no ahitantsika an'izany. Ankoatr'ireo tolotra ireo dia manana ity karazana finday izay maharitra 20 andro tsy fahanana ity ihany koa Galax izany hoe maharitra mandritra ny 20 andro ny bateriny. Raha ohatra indray isika ka mitsidika ny standiny Galax dia manana ireo telefaonina Android izahay izay dernière génération izy io amin'ny sarany 200 000 ariary monja. Mividy an'io ianao dia mahazo smartwatch fanomezana, mbola mahazo ihany koa ianao kiraro original avokoa vao nanafatra kiraro vaovao mihitsy izahay amin'izao andro ririnina izao satria ho fanomezana fahafapoantsika rehetra izay mitsidika ny foire fou dia efa nanomana fanomezana goavana be ny Galax. Koa dia aza misalasala intsony ary fa tonga avy ety amin'ny village voire Andotapenaka eto amin'ny stand 196 no misy ny Galax. Fontsy izao sotara fa mandritry ny foire ihany no manan-kery ireo tolotra ireo. Manakakeny ihany dia mampanantena fetim-pirenena sy kanina miavaka ho an'ny rehetra ny etsy amin'ny Akourdig. Etsy isan-karazany mantsy no hita eny an-toerana manomboka ny alatsinainy ho avy izao ary misy ihany koa tombola izay azahoana loka lehibe. Hiavaka etsy amin'ny Akourdig manomboka ny alasainy ho avy izao izay tafiditra anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Voahaingo ifanaraka amin'izay ny toerana ary isy ihany koa seho izay iarahana amin'ny gasy mianta amin'ny talata ho avy izao ety amin'ny Akourdig hatrany. Ao anatin'ny fankalazana fetim-pirenena izany ihany dia misy ihany koa zany ny décoration moa izay araka ny fahitantsika azy natao miompana tanteraka amin'ny loko fotsy mena maitso ohatra ny lokony sainam-pirenentsika ary amin'ny 15 ny volana Jona izany hoe amin'ny talata dia misy tarika izay tsy manao afa-tsira gasy izay anao parady eto amin'ny centre commercial Akourdig gasy mianta izany. Ankoatra izay dia hiara hijery ny kanina eto amin'ny Akourdig ihany koa ny rehetra ato amin'ny Mazotoa mandritra ny ohatra fisokafan'ny toerana. Izany no natao dia mba hanomezana fahafaham-po ireo izay tsy mbola nahita ny lalao baolina kitra. Raha tsika malala koa moa fa nanomboka omaly zany ny kanina ary ny centre commercial Akourdig koa anatin'izany kanina izany dia efa manomana animation maro samihafa eto amin'ny Mazotoa indrindrindrindra izany hoe eto amin'ny food court dia ny fandefasana mivantana zany ireo match rehetra izay mbola ao anatin'ny fisokafan'ny centre commercial dia ho hitanareo eto amin'ny Mazotoa avokoa. Mikarakara tombola ihany koa ny Akourdig amin'izao fetim-pirenena sy kanina izao
tahak'izao ary ny fandraisana anjara ka amin'ny 12 ny volana jolay no anaovana ny fisarihana ho an'ireo nandray anjara. Raha manana ticket d'achat ianao ana 30 000 ariary minimum dia efa afaka mandray anjara amin'ilay tombola ary izy io dia cumulable zany hoe raha 300 000 ariary zany ny tsena nataonao natao amin'ny sport na naiza eto amin'ny centre commercial akory dia mahazo ticket tombola folo ianao izay azonao arotsaka ao anatin'ny ilay vata. Miantso ny rehetra hitsidika ny toerana ny tompon'andraikitra mandritra ireo andro ireo. Fa amin'izao fetina saramanitra izao dia manao fihenam-bidy goavana ireo tranombarotra itsy amin'ny centre commercial Le Colisée tsy adana. Ankoatra dia efa misokatra koa ny toeram-pisakafoana nomboka tamin'ity volana jona ity. Le Colisée moa izay manana toerana malalaka sy manana parking malalaka ihany koa. Ity amorona arabe eto tsy adana ity no misy ny centre commercial Le Colisée. Eto no fidirana fa ho antsika izay mitondra fiara kosa dia avy aty amin'ny Jovena ankiraotra ny parking. Malalaka tsara satria mahazaka fiara hatrany amin'ny 10 tsara ambiny ary tsy atahorana raha sendra avy ny orana satria parking sous-sol ny atao amin'ny centre commercial Le Colisée. Fa amin'izao fetim-pirenena izao dia manao fihenam-bidy 20 hatramin'ny 50 isanjato ireo tranombarotra rehetra hita atao amin'ny centre commercial Le Colisée. Ny hita tamin'ny Colisée dia manana 37 boutiques zahay. Misy ny ara malagasy dia misy ny article ho an'ny bébé, misy koa ny restaurant dia misy ny mode enfant, femme, misy koa ny article sy accessoire ana mariage. Ny mampiavaka ny centre commercial Colisée dia manana ny parking sécurisé amin'ny sous-sol. Ankoatra io dia efa nisokatra ihany koa nanomboka tamin'ity volana jona ity ny toeram-pisakafoana Grace Food sy Grace Café izay manana ny mampiavaka azy manokana amin'ireo sakafo ato amin'izy ireo. Amin'izao fetiny saramanitra zao dia maro ny boutique atao aminay manao promotion, misy koa ny remise dia manasa antsika rehetra mba ho tonga maro. Saivana fa misokatra hatrany ny centre commercial Le Colisée ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 7 ora hariva. Misokatra ihany koa izy ireo ny alahady manomboka amin'ny 7 ora maraina ary mikatona amin'ny 2 ora atoandro. Kilonga kinga ho ianao insolite isan'ny mbola rahantsika izany anatin'ny tapany faharoa aoriana tokambarotra ireto.